tenako androany mifanatitava aminareo fa indrindra rehefa natony lalatsina dia itoa tonga etoa manolona anareo koa araba tompoko la finaritra tompoko vavy mampatsiahy ay mampanembinay tamin'ny andro tamin'ny 7 sy 4 arivo satria fantanareo tsara fa tamin'ny 7 sy 4 arivo dia latsaka ho ben'ny tanàna ny tenaka ary teto amin'ity toeran'ity no nanaovana fampielezan-kevitra tamin'izany niteny tamin'izany hoe tsy maintsy ataontsika mandroso ny tanàna amboaritsika ny tanàna ary nampanantena hoe asitsika kianja manara-penitra mihoatra ny any ivelany eto dia ity coliseum ity satria faly ao androany mifanasika amintsika rehetra satria dia fanontanina napetrako aminareo hoe vita ve sa tsy vita ny coliseum tompoka vany raha vita ny coliseum dia atsangano tanatsika dia sifitikika mafy be maro zavatra nataontsika teto amin'ity tanàna ity lalatsina zao averintsika tsara satria tiako mba hore amin'ny Antananarivo renivohitra za manontany hoe iza ny ben'ny tanàna ianareo mamaly hoe lalatsina ok iza no ben'ny tanàna iza no ben'ny tanàna zao iaraka hiritsika dia zao lasolo masina batterie za manontany hoe iza ny ben'ny tanàna nareo amin'ny tena lalatsina ok sa tsy ok répétition kely iza ny ben'ny tanàna atao viangakaingana kely iza ny ben'ny tanàna lalatsina allez asivy batterie kely zalahy akaingana kely raha ohatry ianareo ka tia ny andro rajoelona dia atsangano ny tanana dia manisa telo dia mikikika mafy be isa roa telo isa roa telo tsotra ihany ny teniko raha tianareo andro rajoelona dia vidio lalatina eto aminareo tompoko la tompoko vavy isika vahoaka ny Antananarivo zay iara ifidy any lalatina velo e atsangana mandeha le marika sidy ary hoe ahofahofatsika le fanao hoe amin'ny larina pasiny aza miala lalatina aza miala dia zao
fatina zay zao zavatra lazaiko amintsika ankehitriny dia betsaka ny tsopatsopaka ny sakatsakana ny figapigana eto dia milaza amintsika hoe raha tany mahajanga ny tenako dia voaraikitry ny afatry ny vahoaka malagasy ny vahoaka tany mahajanga satria dia nanome afatra ny vahoaka ny mahajanga ankehitriny dia avy eto amin'ny Coliseum dia andeha ho any Toamasina fa tiako tsakatsika fatatsika vahoaka Antananarivo fa tsy nomena toerana izahay tsy nomena toerana tany Toamasina rehefa nilazaina hoe manao eny Amboro dia lazaina hoe andanandray eny Ambohidranomasina andanandray aria tsy nomena toerana efa tamin'ny efatra maraina vao endanany amin'ny lycée Rome manao misy baiko tonga amin'ny dôny ministra rehetra tonga any tompona andraiki-panjakana ambony laza hoe tsy avela manao ary tsy mahazo tonga eto any andro rajoely izany dia hoy aho hoe tsika mpitolona fa ny andro rajoelina dia ho avy any Toamasina anainga eto izy ariakika n'izany tsy avela manao Toamasina olona mpitolontsika avona ihany koa ny roso fanaty zany aza dia zao na dia maro aza ireo miantsy ady dia nitsika fitiavana no avaly azy betsaka ny mandofotra na sisiny lalatiny dia hoy aho hoe aza vovitina ny azy fa velohany azy ipetrakely fa tsy maresatsika zany tompolasy tompovake maro manentsika tsika zay manentsika ny arina fa tsika kosa dia tsy mba manentsika marana sa tsy marina e mifantarina farany apetrako amintsika ary mba tiako hoe satria tiako mba homandry ny saiko rehefa miala eto amin'ity toerany ity tenako dia hoe raha ifity amin'ny lalatintsika